fampiatona fampianarana eto Analamanga tsy niomana mihitsy ny fanjakana tao anatin'izay roa taona izay. Tany sy vato aina iotsaka eny Ampamarinana, tokantrano maherin'ny 500 arivo Tandindomindoza. Kolasy Madagasikara no sazian'ny banky iraisam-pirenena. Manohitra ny araba tompoko lasy sy tompoko vavy ho antsika rehetra izay manaraka ny fahatalavitra ny MPS tonga soindrainao atao anatin'ny fampahalalam-bavao ka manasanao ampanajana sy ampitiavana aran-tenako anaraka ny vavao hatramin'ny farany. Vavao ny fanabeazana avy hatrany tsy pa ny sekoly tsy miakana sasantsasany ilay fampiatona ny fampianarana ho an'ny eto Analamanga. Ho an'ireo sekoly nanaovana fanadidina tamin'ity androany ity dia manana vahaolana hafa ankoatra ny fampiatona ny fampianarana izy ireo ka tsy pahan'izy ireo ny notin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena izay nivoaka omaly fanadidina avy hatrany ary eo amin'ny sary sindra-tsary ny toky Ramarla. Lava ireo sekoly tsy miakana sasantsasany ny nota navoaka ministera ny fanabeazana omaly izay nampiato ny fampianarana eto Analamanga hatramin'ny 17 Janoary no niforongatry ny Covid-19. Ho an'ny sekoly tsy miakana iray nanaovana fanadidina androany dia nitoy ny fampianarana ary mbola hitoy saingy ny fanajana ny fepetra ara-pahasalamana na mafisina. Misy tokoa ny protocole pédagogique izay efa niainana nandritra ny roa taona ny sesy. Azo atao tsara ny miaro ny ankizy ao anatin'izao anatin'izao sady afaka manao ny fianarany. Ao anatin'izany ny fizarana groupe maromaro ny mpianatra tahaka ny ato amin'ny sekoly izay iadidinay manokana ohatra dia mizara ny mpianatra ho andiany maromaro mba elana ny fifampikasoana. Misy tokoa ny fihetsika azo atao sady afaka mianatra ny mpianatra amin'izay fotoana izay toy ny fandraisana ny maripana eo ampidirana ka raha misy ny mafanafana ohatra avy hatrany dia aterina nivony ray aman-drenina. Raha iverina hianatra ny sekoly ny angatahanay amin'ny tompony andraiky mpanjakana rehefa tsy hanampy ny vahoaka ihany ianareo hanampy mivantana dia ampio ny sekoly afaka ataonareo ohatra ny mba mizara raha mpanafody anay hatreto dia tsy nisy ny fanampiana avy amin'ny fitondram-panjakana ho an'ny sekoly tsy miankina raha mikatona ny sekoly nandritra ny taona roa ny sesy izay fa mpanantenana pokaty no misy. Matona katona ny sekoly no nifirongatry ny Covid-19 dia tsy niomana mihitsy ny mpitondra fanjakana ho hiatrany ny fanazavana. Ny tena mampalahelo anay zany tompoko dia izao vao nanomboky ny année scolaire efa fantatra hoe misy an'izany Covid-19 zany eto Madagasikara. Zay ny voalohany indrindra. Naninona ministera ny tsy nitady vahaolana nanomboka vao niditra ny année scolaire. Zay ny fanontaniana anankiray voalohany. Ny fanontaniana faharoa hoe tolo-kevitra avy amin'ny ministera ny fahasalamana hoe anajanonana ny fampianarana araka ny taratasy sy nota izay navoakan zareo. Dia mba mangataka ministera fahasalamana hoe sao dia le jiro ny tokony najanona tamin'ny fotoanan'ireny fa tsy le fampianaran'le zaza ny najanona fa lasa abadoina totry izao fotsiny le mpianatra amin'ny resy rehefa mitaraina ohatr'izao manko izay dia atao hoe écolazy inona nefa tokony mba ho ampy izay zavatra izay tokony efa afaka nandraisana fepetra izay hoe 2 ans ary tokony mba hisy fanapaha-kevitra tokony mba fahoraisy ministera hoe au cas où miverina ny Covid mba zao indray ny fanapaha-kevitra tokony hoe mba tsy hatapaka n'le fianaran'ny mpianatra. Toy izany akoa ireo ray aman-dren'ny mpianatra dia tsy manaiky ny ampiatona ny fampianarana. Taona roa ny sesy tokoa maty izay dia tsy zarizary ny fampianarana ny zanak'izy ireo. Tsy diplôma irery akory no ilaina fa diplôma miaraka amin'ny fahaizana ho hiatrany nambaran'ireo ray aman-dren'ny mpianatra. Fianaran'le zanakay lasa tapatapaka foana dia lasa findrafindra kilasy fotsiny le zanakay isa-taona. Tsy fantatra hoe tapitra le 15 jours dia hoe manao anandray ny toyany ao aorianan'iny. Ny aretina avy moa tsy atahorana fa ny fepetra fotsiny zany no raisina hoe manao arivava-orina ny mpianatra manasa tanana satria ny tompony andraikitra ny école nge fa manao izay ho afany. Dia mba zay zany mba angatahanay aloha ny mpianatra mba hianatra ihany fa tena mibasikile be mihitsy ny fahaizany zanakay. Tsy malaika satria le zanako zany volana marsa zany izy tsy mahay dia vao maika hoe volana janvier dia lasa rafesina be zany lohan'le zaza moa ny anazy misy classe d'examen anankiroa dia atao ahoana zany le izy hoe
janvier ve dia inona le anaovan'le fanadinana ny anaovan'ny BPCCP le fahaizana hoentiny ihany zany dia anoratsoratra fotsiny dia za zany tsy hoe tsy manaiky fa mba tokony mba ifandambilana zany hoe mba tapakandro maraina ny atsasaky ny mpianatra dia tapakandro hariva ny atsasaky ny mpianatra satria nana dia le zanako 10e zao efa itelona anao 10e satria en mars foana dia efa mijanona ilay izy dia tsy mahay le zanako Nicolas nefa alofana ianao nefa aka devoir aty ampianarana tsy hoe tsy mahay ianao fa tsy amin'le resaka ao anatin'ny resaka tokantrano ny sainao fa tsy miditra amin'le fianarana intsony tena matahotra fa le mba jerena koa le fahaizan'le zaza ianao ray aman-dreny tsinona tsy hanosika azy amin'ny fiainana foana ao aorianao dia mba jerena koa zany le diplôman'le zaza sy fahaizana diplôma izy mety ahazo fa tsy amin'ny fahaizana satria tsy ampy le ianarana atoato dia isy ny fanambarana iombonana ataon'ny sekoly tsy miakina momba nyity fampiatoana fampianarana ity raha tsy misy ny fiovana amin'ny ora farany famitsipaka ny taratasy manendry ny tokony ho filony nasionaly hitantana ny toby fiantsonana fahasankarana ireo mpitatitra sy mpandrara eny antoerana fandikan-dalàna tsotra izao izany raha nambaran'izy ireo ka tsy azo ekena velively miantso ny tompon'andraikitra isatsokajiny mahafaran'izay aingana ity olana ity ireo mpitatitra Antomiaratiana sy Mathieu Prince. Mitsipaka mahadrano ny fanendrena izay ho filo nasionaly hitantana ny toby fiantsonana fahasankarana ireo mpitatitra sy mpandrara eny antoerana araka ny noty voarain'izy ireo avy amin'ny antokondrara misahana ny fitaterana antanety na ny ATT sy ny ministera ny fitaterana fandikan-dalàna tsotra izao izany hoy nambaran'izy ireo ka tsy azo ekena miainga avy amin'ny fifidianana ara-dalàna ihany no ahafahana mametraka olona eo amin'ity toerana ity ny fiandohan'ny volana desambra lasa teo no nanatanteraka fifidianana izy ireo nitao sy ny fahafatesana nefa ilay filolandy ka nivoaka avy hatrany ny noty mametraka olona hitantana ny toby fiantsonana tsy nisy akory ny fifampiresahana sy fifampidiniana mialoha mahakasika izany fa avy de noty no nivoaka dia zao zany mahatonga ny disadisa misy noty midina vany fa hoe nameny CT zay meniny CT sarina io zany tsy fantatra hoe ahoana ny dikany ahoana ny dikany nefa raha ny tena izy zany raha araky ny lalàna dia tokony avato amin'ny fifidianana ny ainga dia neo no miakatra mpiara-miasa aminy fa tsy hoe ianao avato amin'ny ilantsilany ny tondro tsy mety aminay vahoaka-poniny eto amin'ny fahasankarana toby zany fa asa le olona mahay lalàna so tsy mahay lalàna ka tsy ekenay ny dirany kotonandrasana ferdina roana eto fahasankarana zavatra mahagaga anay nefa tokony nisy zany ny fampiresahana nefa le fampiresahana tsisy fa noty midina vany hoe ty ny hitantananay tsy ekenay nilaza ny tsanaka hatramin'ny farany manoloana ity fanendrena tampoka ity ireo mpitatitra sy mpandrara eny antoerana itoy ary amafy ny hetsika raha toa ka tsy misy fandraisana andraikitra ka amin'ny miziriziry amin'ny hevin'ny tompon'andraikitra nanome 7 ora nanomboka omaly izy ireo amana ny olana faritra mena mety isiny ny fiotsahan'ny vato sy ny tany ny eny Manjakamiadana sy ny ampamarinana iny amin'izao vanim-potoana ny fahavaratra izao nisy araka izany ny fampitandremana tamin'ny alalan'ny fametahana saina mena tena amin'ireo toerana mety voakasika izany androany Antomiaratiana sy Mathieu Prince. Tafo 700 eny ampamarinana amin'ny ilany andrefana ary tafo 10 amin'ny ilany atsinanana no tandindondoza amin'ny mety fiotsahan'ny tany sy vato be amin'izao fotoana izao feno fepetra amin'ny mahafaritra mena ity toerana ity raha nivokatry ny fitsiriana nataon'ny tompon'andraikitra teny antoerana zany hoe fa misy rano zany hita hoe mitsika any amin'ireny mitritritra reny na eo ambonin'ny vato efa mibetsaka zany le tany hita hoe mando na eo ambonin'ny vato na eo ambonin'ny vato dia misy tanàna na misy trano eo ambony ka zay mipetraka anatina fitonglanana na hoe pente logistique zay ny indicateur d'alerte local fa le facteur déclencheur dia ny tena mahatonga azy dia ny orana efa mitombo ambony be zany le taparefoana dia tandondondoza zany le olona petraka amin'ilay toerana marefo ao anaty loza fanairana mena raka izany ireo olona voakasika rehetra amin'ity tranga ity miatra manaina ny mety vokatra izany manentana ny mponina mba hiala tsy misy atakandro ny anivon'ny bureau nasionaly misahana ny fitantanana ny loza sy ny tandindondoza na ny BNGRC isoroana ny meloa ny loza sy ny fahavoazana mety ho ateraka izany mila mandray ny andraikitra tandrifiazany koa ny fitondram-panjakana ka metraka paikady maritra hitsinjovana ireo mponina voakasika raha ny fanazavana io nge tsy mitovy amina tondradrano sy ny cyclone
fa raha ny tokony hoe izy de zao de samy miala mba mikisaka aloha tsika mandra-pahitana mesure hafa de mba tokony hametraka koa ny fitondram-panjakana solution durable amin'io zaza mieritreritra maninona mizaka zara sa tranomora io maninona tsy zaraina amin'ny olona reo koa ny tranomora maninona sy anaovana tranomora malakilaky reo olona reo satria vahoaka malagasy mitovy amintsika io isika zany tsy hanao discussion hoe naninona ry zareo nanao trano eo sy nipetraka eo tsy antsony ny olana sy olana tsony zany napetraka fa vaha olana zany hoe aizany hamindranan'ireo olona reo manaiky very zareo ifindra dia inona ny mesure d'accompagnement mifanaraka amin'izay zavatra zay tahotra sy ororo no iaina ny mpony isan'andro manoloana ity tranga ity indrindra amin'izao vanim-potoana ny fahavaratra izao nanamafy ny tsy ala amin'ny toerana nefa izy ireo raha toka tsy misy fandraisana andraikitra entitra ataon'ny mpitondra fanjakana amin'ny fandraisana amin'tanana azy ireo raha miala ety ainindray amantsy ny paritany aretina raha toka hitambatra anaty toerana iray avokoa ireo tokantrano ireo na te hiala raha zany le olona amin'le loza manambana dia hoay zarany le toerana le mihitsy tsy misy fa indraina mba hoe manomana hoe toerana hoe asianan'le olona moa fanjakana moa manina dia mba hoe toerana maharitra konko tsy satsy raha ve moa tsisy tahitaintaina foana zany hoe ty hoe amin'le loza mitrangoko manokana aloha le aretina aloha zao anatin'le tena vanim-potoana ny aretintsika dia aloha raha miafiafy ety ihany aloha raha ohatra anao satria hitambatra be ihany dia rehefa le hoe azay na zesta barera sy ny karazana ohatra zany dia lasa vamaika indray raha ny aretina indray ny afahaten'le olona amin'izany zany anova trano zany amin'izao enjakenjany surtout ianao raha hoe ny asanao tsy dia misy valera ny mpianatra tsy maintsy mianatra dia hoe mialana reo zay sy manakavana mipetraka mihavana nefa zay tsy manakava ty dia zay nipetraka nefa zay sorona reo aty ampianao le saina mena re misy tany dia vonona fa reo nitambatsa be dia be mety tsy possible satria ny aretina be dia be efa ntaonany maro no ny anety tranga ity ny mpony ny ampamarinana sy ny manodidina iny nafatesan'olona mihitsy azy ny fiotsahan'ny vato sy ny tany teny an-toerana hatramin'izay tsy ity izay vahaolana maharitra sy azo-tsapahitana nanoraisin'ny fitondram-panjakana mahakasika ity tranga ity fa saika rehefa vanim-potoana ny orana tahaka izao vao mikiropaka ny rehetra asa tsy laharam-pamehana trano raha teo no himatymatesan'ny fitondrana any ka tena ny maharary ny vahoaka tsy ahitam-baolana na inina tsy vahanakory fanosazeny banky iraisam-pirenena ireo orinasa telo lehibe niarany ombinantoka tamin'ny fanatanterana ny tetikasa fantarana ny seranam-piaramanidina ivato sy ny tao nosy be anisan'izany ny orinasa kolasy ka tsy azon'izy ireo atao intsony ny manao ireo tetikasa fa tsy ny banky iraisam-pirenena vola mandritra ny rotaona anjavandriamaefa sy mano randray malala nosazian'ny banky iraisam-pirenena ireo orinasa telo lehibe niarany ombinantoka tamin'ny tetikasa fanitarana ny seranam-piaramanidina ivato sy ny tao nosy be anisan'izany ny kolasy Madagasikara ny ADP international ary ny Bouygues Bâtiment international no ny osika sy ny fanaovana kolokolo no voalaza fa antony ka nazahoany izy ireo tsena tamin'ny fanaovana itetikasa io araka ny loharambavao dia nikarakara fionana manokana tamin'ireo mpikambana tao anatin'ny governemanta irajoana romampianina ireto orinasa ireto teo anelanelana ny 4 febroary 2024 sy ny 4 May 2024 kanefa ny tolobaritra sy ny fitantanana ny seranam-piaramanidina mbola mandeha no heverina ho nisy araka izany ny kolokolo avolentana ataon'ireto orinasa telo lehibe ireto ka nazahoany tsy hanamboaritra tamin'ny tetikasa io fionana izay voalaza fa nokarakarainy ny kolasy Madagasikara tsy azo ataon'ny orinasa kolasy sy ny ADP international isa intsony araka izany ny manao ireo tetikasa avatsy ny banky iraisam-pirenena vola mandritra ny rotaona raha toka mahazo mandray anjara kosa ny orinasa Bouygues Bâtiment international saingy misy ny fepetra ahafahany manao izany raha tsy ahivina dia saika ny orinasa kolasy no manao ny akamaroan'ireo tetikasa ny fitondram-panjakana ankehitriny vaovao ny trangam-piarahamonina lehilahy iray voalaza fa tratra nangalatra tolapaty no matin'ny fitsaram-bahoaka ny maraina teo atao Antanambao manampotsy raha ny loharano-bavao dia mbola tratra teny amin'ny ireo tolandava iray kony izay tratra nangalariny mandrapatonga ny mpitandro filaminana nefa dia efa nidoran'ny fokon'olona velona ity lehilahy ity efa misokatra araka izany ny fanadihadiana mikasika ity rara ity vaovao ny fitaterana indray mandro tsy lavoloha amin'izao fotoana izao nakamaroan'ireo mpampiasa ny lalana miazo iny lalam-pirenena fa efatra iny manjaka mantsy ny asandalo noho ny faratsin-dalana amin'izao fotoana izao samy mamonjy MPS Mahajanga efa ao anatin'ny fitentenana sahady ny voakany Mahajanga raha ndeha amin'ny lalam-pirenena fa efatra iny foatselakoriny izay dia nisy ny fanafian-jiolahy ny tambasy ny lalam-pirenena fa efatra ny roa ny volana janoary 2024 lasa teo tamin'ny valora sasany alina
1 kilometatra miala ny 55 ary avy Ambondromamy mandeha nandrenivohitra Madagasikara. Lasa ndre Jula avokoa ireo entana rehetra teo ampelatana ny mpandeha tamin'ny hoa fiara avy ao amin'ny Anjara Transio. Very fananana ny mpandeha ary mbola nanaratra ihany koa ny mpamily sy mpandeha vitsivitsy nandritra ny fifanafiany. Maro tsy lavoloha araka izany voaka Manjanga amin'izao fandohan'ny taona izao. Midiky izany rehetra izany dia faratsy ny lalana avokoa no midika n'ireo rehetra tranga ireo. Matsiaro ny Flora Valmanana nitondra tamin'ny fotoan'androny izay nanao ainy-tsy zavatra mihitsy ny ara-pirenena rehetra eto Madagasikara, indrindra moa fa ity lalam-pirenena faefatra ity. Raha fiandohan'ny taona tahaka izao no mitranga ity tena lalam-pirenena faefatra, mbola ho aiza ny volana Desambra amarina nyity taona 2022 ity, eo antsika no mahita ny toyny indray. Fantrangana lozam-pifamoivoizana indray tany amin'ny lalam-pirenena fa fitoiny androany tokony ho tamin'ny 1 sy sasany. Fiara sprinter iray nitondra razana ny fantatra fanivadika ary saika latsaka tany anaty tanimbary. 12 kilometatra tsy hatongavana ao Ambositra no nitrangan'ny loza. Tsy nisy kosa nefa ny ainana fohy saingy efa nalefa avy hatrany eny anivon'ny hopitaly ao Ambositra ireo naratra. Fa maro ireo commune atahorana amin'ny fiakaran'ny rano eto amin'ilay Makatananarivo mandritra ny fitoam-pahavaratra tahaka izao. Hosahirana indraraka izany ireo mponina eny ambany tanàna raha tsy misy teny izao ny fandraisana andraikitra ataon'ny mpitondra. Avotra Sondrabe sy Andry Rakotomalala. Omaly dia nahitana fiakarana ireo renirano lehibe telo manodidina Antananarivo ary nahazo fanairana loza manambana na fambaramavy ireo commune 7 manodidina ireo renirano. Nahatratra amin'ny 2 metatra sy 50 ny avin'ny Ikopa eo amin'ny marodrefin'ny Bevomanga, 2 metatra sy 50 eo amin'ny marodrefin'ny Ambomanambola ary 2 metatra sy 430 eo amin'ny marodrefin'ny Telomita. Ho an'ny renirano Sisony kosa indray dia tafiakatra amin'ny 2 metatra sy 70 ny aviny eo amin'ny marodrefin'ny Pitatafika ary 2 metatra sy 20 eo amin'ny marodrefin'ny Andramasina, raha 2 metatra sy 70 ny avin'ny Mamba eo amin'ny marodrefin'ny Ambohidro. Nahitana fidinina avokoa ireo renirano ireo tao anatin'ny 420 ora raha nitatitra avy eo anivon'ny Apipa androany. Vokatry ny rosakorana Fakomaly sy talohan'izay izany nahatonga an'ilay rano niakatra satria tsy mbola nidina tsara akory ilay rano dia fa tonga indray ny orana manaraka tamin'ny Fakomaly dia tonga izy dia niakatra be. Andro amin'ny maraina tamin'ny 7 nandefa filazana izay fa efa foana indray io filazana loza manambana io. Midina avokoa ny renirano rehetrarehetra na Ikopa na Sisony, afa-tsy Bevomanga eo Ikopa ihany izany mbola somary mihazohazo, tsy mety midina nefa tsy dia miakatra loatra koa vokatry ilay tsy dia fisian'ny orana mahaly iny izany. Tsy misy hoe fandrindrana inona izany fa tena hoe samy maleo tena mihitsy ny renirano tsirairay dia arahana tsirairay dia arakarak'izay hoe Ikopa zao eto Anosizato 3 metatra ny rehefa fanairana amin'ny lazaloza manambana dia ny Bevomanga 4 metatra dia tsy Pitatafika 2 metatra sy 50 dia zay mahatratra an'io ny lazaina fa mahatratra izany dia arakarak'izay ny faritra tokony hitandremana analana amin'ny vahoaka izay any amin'ny faritra iva izany. Entanina ny rehetra ho maila hatrany satria mbola anatin'ny fotoam-pahavaratra tanteraka isika izao, indrindra ho an'ireo mponina eny ambany tanàna sy manamorona ireo renirano voalaza. Tsy mbola misy aloha ny fepetra matotra ny raisina ankoatra ny fanaraha-maso ny fiovaovan'ny fiakaran'ny rano mandritra izao rotsakorana izao, na ho an'ireo eny ambany tanàna izany izay mijaly rehefa fotoam-pahavaratra toy izao, na ho an'ireo mponina manamorona ny renirano. Fa very Olomanga indray ny tontolon'ny fampianarana sy ny literatiora malagasy. Nodimandry teo amin'ny faha 570 taona ny Omalamatsy i Rakotondranaivo André fantatra amin'ny sorona anarana hoe Aira. Nahafantarana azy ny fanoratana boky fampianarana kajy fototra izay nampiasana tany any amin'ny taona 770 sy ny taona 790 tany ho any. Boky fanabeazana sy amboaran-tononkalo anjatony ihany koa no efa nosoratany izay efa miparitaka maneran-tany. Efa nahazo ny mari-boninahitra Grand Croix du 2e classe, commandeur de l'ordre national Oscar ary plume d'or ny tenany. Izay eto anivon'ny haino amanjery MPS moa dia mirary fiononana feno ho an'ny fianakaviany.
Vaovao mandraisaka iraisam-pirenena dia anatin'ny savorivory tanteraka ny toetra ranom-pirenena any Kazakhstan any amin'izao fotoana izao. Voatery niditra ao anatin'ny amiana ary nandrava ny gouvernemanta teo ambany fiahiny matsy ny filoha tany an-toerana noho ny fihetsiketsehana mahery vaika ataon'ireo vahoaka. Anjava-Andriamaefa sy Manora Andriamalala. Olona 200 faravakely no voasambotra ary mpitandro filaminana ampolo no fantatra fanaratra mafy vokatry ny fihetsiketsehana tao Kazakhstan androany. Ireto vahoaka ireto izay manohitra ny fitanganana ny vidin'entona sy ny solika any an-toerana. Nahery vaika ny fifandonana teo amin'ny rotota ary naharitra ora maro izany. Foto-drafitrasa maro no simba ary fiara maromaro ihany koa no may no doran'ireo mpanao fihetsiketsehana. Vahoaka maro ihany koa no niditra ankeriny tamina borom-panjakana samihafa. Nanoloana izany, nandrava ny gouvernemanta teo ambany fiahiny ny filoha Kasim Jomart izay notarihan'ny Prime Ministre Askar Mamin. Ity farany rahateo izay efa nangataka fametra-pelana tamin'ny filoha Kasim Jomart ka ny Prime Ministre mpisolo toerana Alkan Smailov no mitana ny toerana vonjimaika mandra-panendry ireo mpikamana vaovao andrafitra ny gouvernemanta. Taorian'izay nanambara tamin'ny fomba ofisialy ny filoha tany an-toerana fa miditra ao anatin'ny amena ny firenena manomboka androany 5 janoary hatramin'ny 9 janoary ho avy izao. Miatra ny couvre-feu manomboka amin'ny 12 alina hatramin'ny 7 maraina ary miantso ny vahoaka rehetra ao amin'ny fitondram-panjakana mba ho tony ka tsy ho tonga amin'ny fanimbana sy ny fandrombana zavatr'olona intsony izay mety hiteraka sazy sy fanagadrana. Ny alahady lasa teo moa nefa nanomboka nanao fihetsiketsehana ireto vahoaka tao Kazakhstan ireto ary mbola inona ny toizan'izany satria takin'ireo vahoaka ihany koa ny amoahana ireo namany izay voasambotry ny mpitandro filaminana amin'izao fotoana izao. Fa tsy ho tapitra mihitsy ny fitakiana ataon'ny vahoaka raha toa ka tsy miova famindra ny mpitondra fanjakana amin'izao fotoana izao. Mila mahatsapa izy ireo fa zo fototra ny fanehoan-kevitra ary endrika iray amin'izany ny fitakiana eny an-dalambe hoy ny avy ao anivon'ny fiarahamonim-pirenena androany raha nampiantso mpanao gazety Avitra Sondrabe sy Andry Rakotomalala. Raha ny taona 2024 no jerena tao anatin'ireny hetsika maro lafy ireny dia hita taratra fa tsy nisy mihitsy ny fanajana ny zo fototra maha-olona. Nateo aza ny fitakiana nataon'ireo olona eo amin'ny fitondrana ankehitriny amin'ny tokony hanomezana malalaka ny fitakiana dia asehon'izy ireo an-kariary ny tsy fanajana izany rehefa azo ny fitondrana. Teo ny hetsy-bahoaka izay nisy fanakatsakanana ka nampiasana ireo mpitandro filaminana hanaovana raha matahora. Maro ihany koa ireo olona nahiditra ponja noho ny fanehoan-kevitra. Maneho izany fa tsy mihaino ny vahoaka ny fitondrana. Ny malagasy izay efa tena latsaka anaty fahantrana sy fahasahiranana lalina hoy ny avy eo anivon'ny fiarahamonim-pirenena. Fahitana anazy dia ohatran'ny voatotohina io réseau ireo. Hitantsika izany amin'ilay ohatra zao hoe fanaovana hetsika-bahoaka moa zany ataoko hoe hetsiky ny vahoaka mitaky ny zoany izy, mitaky ny fanatsarana ny fiainana izy dia nefana dia voatotohina tsy avela ilay izy noho ny antony tsy dia mazava loatra ilay izy fa ohatrany hoe ny onako antony ataontsika hoe ny tombotsoa any olombitsy ny tombotsoa an'ny mpitondra angambany izay no mavesatra kokoa nondry le izay le hoe fanajana le zo io. Raha ohatra ianao tsy mahay mihaino izay ny olona izay nanome anao le fahefana sy le andraikitra rehefa tsy mihaino ianao dia mazava ho azy fa hon'le olona izay tsy hainonao dia izay le fanaovana le hetsika sy korotana mba henoy ireo izay toaka hoe vonjake anjovonjake no ataon'ny olona fa tsy ny hoe hitaky fotsiny amin'izao fotoana takitaky fotsiny amin'izao le izy fa tena efa miantra manaina le zavatra miseho dia izay ary indrindra ny hoe le fianona sy ny fanajana an'ireo zo fototra tokony anana ny tsirairay. Nanamafy hatrany izy ireo fa ny tsy fahaizana mitantana mahatonga ny olona manao hetsika. Azo eritreretina ny fitohizan'ny hetsika raha toa ka manao be marenina hatrany ny fitondrana. Manao antsoavarika izany ny fiarahamonim-pirenena amin'ny tokony hanomezana sehatra ireo mpaneho hevitra hisorohana amin'ny korotana mety hitranga. Izay no nazoko hoe ny antsoavo ataoko amin'izy satria raha ohatra ka mitohy izao mbola hoe tsy heno ihany ianao fa ny zavatra izay iverinao tsainao fotsiny eo le izy fa tsy misy le fampiarana sy ny fampienona dia mazava ho azy fa mety hisy ihany ny fikorotanana fa za moa ny anahako ny faniridiny hoe tsy ho tonga amin'izay tsika.
nandritra ity fitondrana ity nahitana ireo lesoka maro indrindra nandritra ny fitondrana izay ny fandimby kanefa minitsy mahafantatra izany izy ireo fa manohitra ny famiretana sy ny jadona fanaony. Fa manamafy ny poan'ny krizy ara-politika mafy kokoa mihoatra ny efa nisy mialohan'ny fifidianana ny loholona teo aloha Olivier Rakotovaza noho ny ataony ny senisy ny HCC no anton'izany rano nambarany fanadihadiana avitranary eo amin'ny sary sindra tsara ny toky raha marola. Ipoka alohan'ny fifidianana ho avy eto Madagasikara ny krizy ara-politika mafimafy kokoa mihoatra ny efa nisy hatramin'izay hoy ny mpanao politika Olivier Rakotovaza. No ny senisy ny HCC Tanila amin'ny fanjakana no anton'izany hoy hatrany ny fanazavana. Efa manakaiky tokoa ny fotoam-pifidianana satria tsika 2022-2023 fifidianana. Ny fifidianana nefa nahitantsika olana nanomboka tamin'ny 2024. Misy an'ireo tsy fahatomombanana atao anaty lisam-pifidianana ary misy ihany koa ny fananganana ireo rafitra izay hita fa mitongilana ny fomba nananganana azy dikan'izay zany tsy fanjakana tsy maro toerana no atsangana amin'izany. Raha tsy misy fanamboarana io dia fanjakana tsy maro toerana no miorina eto Madagasikara ary hiteraka fifandonana ara-politika zany. Io ara ny mety eritreretina hoe hatramin'izay manko hoe ny aoriana fifidianana foana no misy olana fa mitindray mitoraka ity alohan'ny fifidianana dia fa hiteraka ny olona. Mahatonga an'izay zany dia ohatra hoe seningy tsy fahitana azy dia tena manana fiandanina satria ny mpitondra fanjakana ny manana olona ao anatiny ao. Zay zany zavatra tsy mety zay. Raha ny hevitray moa zany dia hoe sory daholo solitena mpanjakana ao anatiny eo fa ny syndicat ny magistrat, syndicat ny administrateur civil miaraka amin'ireo olo-pirenena zany le manara-maso ny fifidianan'ireo zany ireo tokony tafiditra ao ary ny antoko politika miandany sy tsy miandany na fitondrana zay ny tokony ao anatin'ny seny. Fa zao moa zany le izy io no anaovandrareo azy dia zay zany teneniko hoe mbola tsy manomboka ny fifidianana dia fa mety ho raikitra ny olana ao anatin'io zavatra io. Ankoatr'izay dia tsy misy azo antenana intsony amin'ny fitondrana rajoelina hoy hatrany ny fanazavana. Etsakilany manao ny fomba rehetra iverenana eo amin'ny fitondrana tokoa mantsy ny filoham-pirenena ankehitriny. Ny vahoaka nefa efa tofoka sy leo an'izao fitondrana izao. Tsisy fanantenana mihitsy, tena tsisy fanantenana. Gaboraraka ny fanaovana rena-dala tompony fananam-pirenena ny rehetrarehetra zany tsisy mandeha amin'izay izy eto amin'izao fitondrana izao hoe tsisy azo atenaina na ny ray ary. Porofo mitoka amin'ny tendany ny asa izay natao na ny fiekeikeloka ataony hoe efatra mandà mifampitrivo vita n'le zavatra tokony atao amin'ny fampandrosoana zany amin'ny fotodrafitrasa indrindra fa ny fampianarana no anteneniko teo non tsy izy mihitsy zany, tsy izy mihitsy zany. Raha tiana araka izany ny isorohana izay krizy ara-politika izay dia tsy misy afa-tsy ny fifampidiniana antabatra boribory sy fitoanan-doham-pirenena izay efa nolazain'ny filoha Marc Ravalomanana izay ihany no ama iolana sy krizy ara-politika efa manangasanga eo. Dia izay ankoa ry tompoko lasy sy tompoko vavy ny toko manakatona ny fotoanan'ny fampirahalamba-bao tamin'ity androany ity isoraka ianao anaraka izany hatramin'ny farany ataka ny mazatra dia ny fandarana Global News avetrany no arainao aorian'izao fampirahalamba-bao izao. Aorian'izay kosa no anarainao ny horonan-tsary indray amin'izao mitondra ny lohateny hoe Spy Kids. Ny sampana fampirahalamba-bao dia mametraka ny veloma mandra-pitafa aminao ho amin'ny rampitso indray. Tompoko lasy sy tompoko vavy veloma tompoko.